Yeah. Mba te ho zanaka Mba te ho zanaka mandray anatra Te ho fitaratra Fa asianao raha Asianao raha Yeah, yeah Asa raha mba Tsapanao ve hoe mandeha loatra ny fotoana mihodina ny ora Tato ato ny ray aman-dreny miaina mirotoroto Fantatrao ve hoe mitady vola ny anton'izay Ny fianakaviany mila misakafo tsy maintsy mandeha izy na tsy mazoto aza Mba hitanao ve vao maraina izy miala ny trano Maisy kitroka vao mody mifofotra mafy hasoan'ireo taranany Mandona anao ve izany fahafoizan-tena an'izany Fanehoany ny tena fitiavany dia ny fitiavany an'ireo zanany Nick Mba tsapanao ve? Tsapanao ve hoe mila fanohanantsika izy ireny amin'ny fanehoana teny mamy? Mba fantatrao ve? Fantatrao ve hoe ny fahendrena ananantsika fankaherezana iny any aminy any? Mba hitanao ve? Mety tsy ho hitantsika ny hasasarany sy harerahany amin'ny fitadiavana hamelomana antsika. Ny anjaranao dia anjarantsika mitondra am-bavaka azy hahavita soa ny adidiny amin'ny endrika feno tsiky. Handray ny andraikitro aho, manomboka androany handray ny andraikitro aho, tsy ho sasatra ny hitondra am-bavaka azy. Handray ny andraikitro aho, manomboka androany handray ny andraikitro aho, hampiatra ny tany amin'ny sekoly alahady. Handray ny andraikitro aho, tsy hanao tsozy hampitsanga-menatra handray aman-dreniko amin'ny fiteniko sy amin'ny paoziko aho. Handray ny andraikitro aho, vonona ho zanaka fitaratro an'ny hafa, vonona ho reharehan'ny code-ko an'ny. Yeah. Yeah. Ha. Vonona ho zanaka fitaratra, zanaka malala, zanaka mora tenenina, tanora mandray anatra. Yeah. Ha. Vonona ho zanaka fitaratra, zanaka malala, zanaka mora tenenina, tanora mandray anatra. Kandor bro tsy angatak'andro tsony efa fotoana izao ialana amin'ny hadalana tsy nampandroso hatramizay. Ndao mba hiara hianatra sahady nigga fa ho andrin'ny fianakaviana ialahy raha sitrapony rahatrizay. Tsy mety tsony ry bavy le madiditra kely iny le manata-bava ny dada le mampiakatra tension an'i neny. Averiko ihany hoe efa tsy tena mety tsony bavy a! Ovainy famindra ndry ko masina e mbôl ho reny e! Hatreto aloha zany, hatreto aloha ny anjarantsika ny mankato ze anatranatra ataon'i dada. Ezaka hampiatra fahendrena, haneho ny maha zanak'Andriamanitra sady hitombo amin'ny fahalalana tsara. Hatreto aloha izany, hatreto aloha ny anjarantsika ny manome hafaliana ho reharehan'i Neny. Fanantenan'ny fianakaviana, voninahitra ho an'i Dada koa ny maha zanaka modely anah. Handray ny andraikitro aho, manomboka androany handray ny andraikitro aho, tsy ho sasatra ny hitondra am-bavaka azy. Handray ny andraikitro aho, manomboka androany Handray ny andraikitro aho, hampiatra ny tany amin'ny sekoly alahady Handray ny andraikitro aho, tsy hanao tsozy hampitsanga-menatra Handray aman-dreniko amin'ny fiteniko sy amin'ny paoziko aho Handray ny andraikitro aho, vonona ho zanaka fitaratro an'ny hafa Vonona ho reharehan'ny code-ko an'ny Yeah. Vonona ho zanaka fitaratra, zanaka malala, zanaka mora tenenina, tanora mandray anatra. Vonona ho zanaka fitaratra, zanaka malala, zanaka mora tenenina, tanora mandray anatra.